Tsaina pitsery tsaina faly dia faly tsika amin'izao faefatra ambin'ny folo ny volana novambra zao sabotsy mankalaza an'Andriamanitra ny fiangonana FP Macronoble 5-30 taona fasoavana fitahina fitondran'Andriamanitra tsy tapaka isan'andro voninahitra ho an'Andriamanitra ary miaraka amin'izany dia amin'izao takarivo zao nandray ny fiangonana artista kalazalahy raha misy ny kalazalahy dia misy ny Justin Valie eto anilako izy hitanareo a ary sao tsy fantatsika fa Justin Valie dia mitondra ny anarana hoe Valie ka amin'izany indrindra kalazalahy eran'izao tontolo izao izy nahazo ny Grand Prix Palmarès de la SACEM izy ohatra tamin'ny 5/2006 zany ary catégorie musique traditionnelle raha lazaiko amintsika hoe tamin'izany fifaninanany zany a ny catégorie musique française ohatra Francis Cabrel catégorie musique française à l'étranger misy ny Nana Mouskouri a ny catégorie comédie misy ny Franck Dubosc dia ny catégorie musique traditionnelle Justin Valie hita amintsika amin'izany ryhavana ny lanjany arenany talenta ary zany dia rehariantsika malagasy rehariany atsika malagasy ampitany ranomasina ihany koa fa indrindraindrindra voninahitr'Andriamanitra mbola iverenantsika tany Woodstock izy Woodstock zay nofinofony manatalenta rehetra tamin'ny 1977 ary raha tany Woodstock izy a dia niaranira tamin'ilay malaza be hoe Peter Gabriel asa azontsika an-tsaina tsara Peter Gabriel niaraka taminy ary soliste izy a nanao ny diska hoe ny marina ka niaraka tamin'izany izy a dia nanao ny irany marina zay nivoaka hitiparady nandritry ny herinandro 15 semaines zany a numéro 1 amin'ny hitiparady a dia ny hitiparady a musique du monde zay album ny marina zay a zay niaraka nataony tamin'ny Peter Gabriel namorona anisan'ny namorona ny malagasy orkestra izy a zay orkestra voalohany national malagasy pour ny instrument à corde izy a dia mandeha any amin'ny faritra rehetra eran'ny Madagasikara ary invité asainy atya Europa kapitala rehetra ty Europa manao tourne ranyizao tontolo zao mambra sy mpikambana izy ao malagasy all star miaraka amin'ndry Riky Manana ry Dama Rikia Jijoby a isan'izany Justin Valie ary dia miaramira amitry kety bouffer kepa jonkera malaza de malaza eran'izao tontolo zao fifaliana lehibe atsika tonga eto Grenoble izy a ary mandray azy isika Justin Valie faly miarabanao izahay mpiano an-tsaina faly miarabanao ary fa mpiano an-tsaina rehetrarehetra faly de faly ny tenako tongeto a nasainareo a satria za fahasoavana lehibe no azo ny fiangonana zany fahadimy amy telopolo taona zany tena fahasoavana lehibe zany marina loatra ary Justin Valie zay tongeto dia noho ny fahasoavan'Andriamanitra manokana satria ry havana raha ny fiangonana dia tsy mba hatakatra vidina artista lehibe kalazalahy iran'izao tontolo zao toy izao fa izy kosa dia olon'Andriamanitra olom-pinoana izy ka raha ho an'ny fiangonana dia tonga izy amin'ny asa misoana zay ataony kosa ary dia isaorana azy manokana Justin Valie variana izahay a fa ay Madagasikara manan-karena amin'ny Valie misy karazana Valie be dia be hitanay eto a mba azonao lazaina aminay ve hoe firy karazana moa ny Valie a na ny hitantsika teto na ny tsy hita teto tena mahafinaritra be zany ny karazana misy eo amin'ny efatra eo zany hoe voalohany indrindra aloha dia le Valie torotenany torotenany filazana azy zany hoe le cordan'le Valie zany a dia ny fibran'le bamboiny iny ihany no sicurina ary tena sarotra de sarotra manamboatra an'izy io satria raha vao tapaka le corda ray zany a de efa simba le izy nefa io zany tena hoe tsisy manana an'io eran'izao tontolo zao fa tsika rery no manana an'io ny resaka sonorité avoaka an'io zany tena zava-dehibe mihitsy de misy indray Valie faharoa zany a zay vita am'le corda métallique fa mbambo ihany io io zany nampiasaina zany le cable de frein na velo reny zany a arina no nampiasaina tamin'io de misy indray Valie fahatelo zay atao hoe marovany marovany ndray zany a de vita amin'ny hazo indrindraindrindra fa any amin'ny vezo sy any amin'ny sud na noro a any nahitana matetika an'le marovany de misy fahaefatra indray a le Valie atao hoe valian'ny rakotozafy na palazan'ny rakotozafy io ndray zany Valie vata vita amin'ny tôle
De zay zay zany karazana valie, misy mbola misy valie valie ataontsika hoe karazana valie za fa tena zavatra tendrena fotsiny a ny après-midi de ny arivo izy a de vita, zany hoe avita amin'ny zozoro. Hitanareo reny zozoro maitsomaitso reny a de alaina maraina, tapahana maraina de sikirina koa iny zany de mamy an'le fibre. De rehefa tonga ny après-midi a eo izy vao mamoaka ny leçon satria atonotono tsara ny fomba fahamaina an'le izy eo, eo izy vao mamoaka leçon fara vao mody masandro de vita izy. Zay zavatra zalazany zany zavatra mbola karazana valia ao Madagasikara. Tena variana tokoa tsika satria ny haino androany a de nisy ny fetomboany amin'le valia zay nylazaina teo hoe le vatany iny mihitsy a no sokirina de iny lasa misy ny tadiny a de hafa mihitsy ny fanenon'le valia, ary avy eo misy le valia vata tena maredona sy tena re tsara mihitsy ohatra ny misy feoany manokana mihitsy. Ka ono a juste ny valia, ahoana moa zany nahatonga anao tena lasa tendry valia ary mahainy amin'ny valia ary tsy hoe mahay fotsiny fa lasa kalazalahy iran'izao tontolo zao a amin'izao tsika amin'ny teny zao? Marina mihitsy n'izay satria ny valia zany a ny atrany amin'ny dadabeko zany efa mpitendry valia de mpanao valia, tsy vitany hoe mitendry ihany zareo fa tena mandrafitra. Ary tamin'izany andro zany zareo a tsy de hoe nanana fampisehoana firy fa misy mpanao valia maromaro izy tamin'izay tany amin'ny tanàna kely atao hoe fierenana atao amin'ny tanàna naterahako zany. Nisy dimindrahalahy zareo ny dadanay zany de zareo no mifampita zany efa mitendry rehefa mihoana hoe andao rovintsika nihoana hitendry valia, eo zany fanasavango mihitsy izy dimindrahalahy samy mitondra ny style hoe misy matsy ny atao hoe maty roa, misy ny atao hoe maty dimy, lalandava matsivy, de samy manapatra ny fahaizany manao amakordazy n'le valia mifanaraka amin'le aingam-panahy malagasy fanafinaritra be. De za zany vataizo atao anatin'le izy de tena nafaly anazy zany hoe tena hoe tao anatin'io taranaka io zany a ne mba nisy anankiray mivoaka mitondra n'le laza n'le valia, na de hoe misy artiste sasany izy fa tena tsy hoe anisany mba tena tondra na avy an'le laza n'le valia. De zay nafaly anahy hoe tsy maty fotsiny zao zany a, tsy maty le afatra sy le mifisasarana sy zay ny aingam-panahy le ray aman-dreny taloha, fa izy moa zao efa nodimandry fa hoe mihina fa mitazana izy any akoatrany, fa hoe raha hoe mifara velona teo izy nahita an'izany angamba de ny afaliany hoe tena ay tena falibe izy hoe tafita ihany le valia hoe fa mba fatapatatry ny eran'izao tontolo zao ka io moa le lalana natongavana am'le toerana sarotsarotra ihany satria tsy moramora manokatra varavarany zany tamin'ny nanombohan'ny album sy fa isany hoe ny tantanin'Andriamanitra vombin'Andriamanitra angamba fahitako anazy, de mba nahazo tombontsoa lehibe hoe tena tondra an'le mbo tonga de nahazo an'le producteur sy le éditeur rehetrarehetra sy le manager tonga de sokatra ho azy ny lalana rehetrarehetra. De zay na tsara le moa nisy andry Peter Gabriel koa moa producteurako tamin'izany fotoana zany tamin'ny nanomboka tamin'ny 94 de nanao tournée eran'izao tontolo zao niaraka tamin'ny Nomade zegny karakarahan'ny Peter Gabriel de nanomboka teo de efa zay le izy. Tena mahavariana tokoa hitantsika am'izany ry havana malala fa ny malagasy Madagasikara de manana arena zay tsy tapesipesenina, hitantsika am'izany fa miainga avy amin'ny valia avy any ambany vohitra, nisy ny dadabeny taizany rainy a ny rainy ny taizany zanany a de zao a hatrany amin'ny eran'izao tontolo zao. Ka miteny moa ianao Justin Valia hoe noho ny asan'Andriamanitra ary tsapanaiky io zay ny haino anao a fa misy hira tena votom-pinoana, ary hitantsika vao manomboka fotsiny Justin Valia androany a de hira mino an'Andriamanitra de mitohy a ary amin'ny hoe mifalia eo amin'ny tompo fa mbola omeny tombon'andro ianareo zay ny tonokirany a miaraka amin'le valia. Ka ahoana moa Justin Valia indray a mahatonga anao a amin'izay lafiny mino ny Jesosy Kristy zay ary vavolombelona zay ary mitory ianao ety amin'ndapy azo a ary le hiranao de mitory ihany ko a, ary ianao miteny hoe Andriamanitra manampy anao amin'le dingana rehetra mba azonao lazaina aminay ve? Marina aloha fa ny ah zany ny zavatra afatrafatry nyray aman-dreninay ny dadanay hoe tadidio a fenao nampindramina anio talentio de araroty le izy a
fa io averno amin'ny Andriamanitra ny amin'izanahary io fa ianao nampindramina ali dia tamin'izanahazo an'le grand prix palmaresin sasem dia teneniko mihitsy ny teneniko teo anatrehn'ny manam-pahefana rehetrehetra teto Frantsa tamin'izany fotoana izany satria tao daholo teneniko hoe misaotra an'Andriamanitra satria raha tsy izy nanome anan'le taleta tsy ho salan'izao ahako ary izy koa le mandeha ho azy zany rehefa ao anatinao le finoana salan'ohitra zany hoe le hira le hira zao nataoko teo androany iny zany teneko hoe faly be satria vao tsy manao matetika azy zany an'le izy eo amin'ny anina fa tena hitako hoe tena fotoanany tokony ampisiovako an'le izy androany satria nafinaritra be ana ny fandraisan'ny ny publika ny olona tonga jery ny fampisehoana androany de sa e na ohatra izy zany na le izy aza zany salany hoe amiko mamorona lira tonga fotsiny le izy tonga de tonga avy atramo fotsiny hoe salany hoe mandeha ho azy salany hoe misy kidiarana mihitsiny le eo amin'ny any hoe misaoran'Andriamanitra isan'andro zahay nanome anao tombon'andro tonga de mandeha ho azy le izy zany satria ianao manana finoana le izy ianao hoe sy mifaly koa ianao satria raha tsy mahazo an'le tombon'andro mihitsiny ianao tsy afaka anoy an'le asa de zay ny mahatonga anahako hoe misy mibetsaka ny hirako zany misy hoe soratra masina miresaka amin'ny zany fa ny tombon'andro isaorana ianao Andriamanitro isaorana salany hoe ao amin'ny salamo mantsy zay misy eo amin'ny salamo zay fisaorana zay no nakako kely zany le tonokiry tena mafarina juste avalia satria ianao moa miteny hoe ohatrany mandeha ho azy misy kidiarana de mivoaka le hira avy amin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra moa miteny azy amin'ny teny hafa hoe misy ny tsindromandran'Andriamanitra ozy izy a na asany fanamasana zany rehetra zany de ray ihany a misaotra anao fa fijoroana vavolombelona lehibe zany ary nolazainao moa teto amin'ny andapiazo ihany androany a manoloana ny olona rehetra fa nanaon'izay hiry zay tokoa ianao hoe anisany misy ny hoe soratra masina de tonga hatrany tsofony mana taleta artista malaza indrindra ny a Londra mba azonao averina tantaraina kely hoe ho an'ny piano jaina le izy zany hoe zany izy ity zany misy ngamba ho antsika piana misy fantatrantsika le artista malaza hoe Kate Bush malaza fo mivarotra amina million de disque vendu malaza izy tsiny de nisy namoaka album zay ary ambalany titre de hira fahasivy ho soratra masiny io anatin'le album de eniny izy io a de tena nangotikotika mihitsy ny izy zany tena hoe nyteneny tamin'ny anadany hoe jereo zay fomba ahitanao an'io de jery tonga le anadany za tamin'io zay avao mivoaka voalohany ny avita Paris zany andeha ho any Londra de tamin'izay za tena variana be mihitsiny satria tsy napoziko mihitsiny hoe eritreretiny mihitsiny ah zany ny fandraisana anazy satria naka le avion spécial lakely reny de le panneau sport malazalaza tamin'izany ary le compte nyray avion tamiko tao le avion kely rafida ndraisina tany de zavatra voatonga mihitsiny ah de namorona hiry izy hoe mizika anao ozy a salany hoe azo hoanina tena hoanina mahavoky mifanasy ny rehetrarehetra izy de anamorona hira aho izy amin'ny lalan'ny mozika anao io de ataoko karazana voankazo daholo de naka inona tianao voankazo de voankazo ray camion mividinina taotao anatin'le sale nanaovana clip an'le hira sy ndretrarehetra zany fa mafinaritra be de za zany mihira amle izy avy eo hoe le hira moa feokira zany manao i de manao teka papaya ilaka goava ee zany hoe de le hirako le hira nataoko soratra masina tetandrano hoe ee ho sambatra tretoka amin'ny fetsy presque paray zany sala efa tena mitovy le mélodie de zay ny nahafaly anazy tantara be satria nanokatra tena nanokatra anahako tamin'ny karrierako goavana be mihitsiny a ny fiarahako tamin'ny Kate Bush zany nanokatra ny tournée mpitoanaka any Japon zany a partout da isa iran'izao tontolo zao zany satria natao am'le fan club an Kate Bush aza de nomeny valeur mihitsiny zany ny valisy sy ny fomba fiarahako ny asa taminy de teo ah zany ny tena nanomboka anisany zany hoe zany raha ny tena izy a i Kate Bush sy Peter Gabriel ny tena anisany na velatra aingana be ny karrierako zany tena isaoranazy manokana moa isaorana
an'Andriamanitra satria zany fandaharana to tena isorana an'Andriamanitra ary mahavariana fijoroana vavolombelona. Hitantsika amin'izany le ohatra voalaza ny soratra masina, ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra, le tsindrimandran'Andriamanitra nampanoratra ny Justin Valis le hira soratra masina ny lohateny, de lasa men'Andriamanitra zao rehetra zao ho amboniny zany zavatra rehetra zany hatrany amin'ny kariera zany sy hatramin'ny alboma sy ny fanasana eran'izao tontolo zao. Tena mahavariana zay ny natonga na asana arakaraka le raha hoe tena mandinika an'le karierako zany ao anatin'le hoe inona moa zany pressbook anao presshein de hita mihitsiny zany salany hoe mandeha ho azy ny famoronako an'le tonokira zay matsy ny tenenako teo hoe tena Andriamanitra no mitantana an'le izy zany hoe aza manahy ny ampitso ianao ry olombelona fa ny ampitso zay mifono mistery an'Andriamanitra irery zay le hoe mifalia mioby misaora an'Andriamanitra isan'andro zay mbola nanome anao tombonandro zay zany le izy salany hoe le ampitso zany a efa vita efa varavitra tokony tsy ia zany tokony tsy miaby loatra ny olombelona fa manana mametraka amin'ny fatokisana le fatokisana hoe tena fatokisana tsy hoe 80% na fa 100% 200% mihitsy no fatokisana menao de mandeha ny zavatra rehetra zay. Tena misaotra ny Justin Valis tsika zay lasain'izay de tenin'Andriamanitra milaza azy ko a hoy izy hoe katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famarinany de ho anampo anareo zany rehetra zany. Matio toko fahinina andiny fahatelo amby telopolo, tena zay mihitsy. Ary zay nefa nitonikirany Justin Valis a ary mbola napetrany teo a de mbola le fatokisanao izy 100% zay ny tenin'ny Justin Valis teo de ny tenin'Andriamanitra ihany koa mbola miteny eo amin'ny salamo toko fahefapolo andiny fahefatra tapany voalohany petita manao hoe sambatra ny lehilahy zay mametraka ny tokony amin'ny Jehovah Andriamanitra, zay tena 100% de mbola ho anatin'le tonokira teo ihany koa le eo amin'ny faharoa eo miteny hoe ny voninahitra sy ny arena ozy de mandalo ihany fa ny fahendrena sy ny famarinana manako hatrany an-danitrany zay le ty zay le tonokira tena zay le tonokira tena izy misaotra anao mihitsy Justin Valis fa zay le lazain'le artista malaza zany hoe sakafom-panahy vita ho azy. Tena misaotra fa zao sakafom-panahy fa ny mamalagasy ihany ko tsika FPMA moa zany a miteny eto moa de amin'ny anaran'ny fiangonana protestanta malagasy aty an-dafy FPMA tafy Grenoble ny tenako moa de filohan'ny tafy Grenoble mandray eto zany a ary le eo amin'ny FPMA misy hoe fiangonana protestanta malagasy misy le M zany hoe malagasy ka le hita amin'le malagasy androany a le valia sy le arena de le tonikira de le feoan'le izy a tena arena tsy tapesipesenina mbola hafa mihitsy le aingam-panahy na ao am'le ny ale valingy vali tena hitako hoe mametsivetsy mihitsy ny rehefa hoe lenga manokatra n'le fanahy mahamalagasy ary ny tsika ny fitenentsika hoe ny fanahy no maha-olona zava-dehibe mihitsiny de zay mahatonga l'izy hoe ny azy zany na eo am'le hira izy am'le hoe kalo sy le filatron'le hira zany filatron'le hira de tena ataoko hoe fanaraka am'le valia koa zany le izy le mélodie an'le valia ary zay ny mahatonga hoe le mahamalagasy zay zao ny zavatra tena nafinaritra na androany mihitsiny aloha de isaorana anareo a misaorana ny publika androany ny olona jery fa rehefa vita conservateur na ny ray aman-dreny zany na ny tanora de tena hitako hoe natsiaro ny tanindrazana mahamalagasy natsiaro de zany zava-dehibe mihitsy zay zavatra hoe de nahita koa zany hoe niaja ny mahamalagasy za tena feno falina be mihitsy ny andro any mbola tsy tena falisana zany ny andro satria ny concert ataoko matetika mantsy de vazaha foana mijery vazaha foana betsaka de makafy izy fa andro any tena nataitra anahy mihitsy ny hoe kay ny malagasy zany le mety le communication zany ny tsy ampy ngamby fa kay ny malagasy zany tsara omena le tena mahamalagasy ianao matetitetika satria salany hoe mazana matsy izy salany hoe mieritreritra foana matsy ndraindray miteny hoe sao de tsy de tia ny malagasy loatra ary ny zavakantony matetika fa tony vazah foana mijeriny hoe ahoana salany mozika traditionnel zany salsalany hoe salany sao de ny tompondray aryny tsy tiana salazany zany araky fitenenana fa nahitan'le izy androany a tena mahavelom-bolo be anah mihitsiny a tena mazoto be mihitsiny amn'le izy satria tena hitako hoe kay zany
tsika malagasy tena makafy an'le atsika ary tena isorana mihitsy le mpijery androany. Mahafinaritra tsara be, ary tsika mory havana tsy mba tongatonga foana nametrahan'Andriamanitra atsika ho malagasy miaraka amin'ny mamalagasy atsika, ka anjara atsika ny mijoro vavolombelonan'i Jesosy Kristy amin'ny mamalagasy atsika kosa ny arena. Fa misaotra mandrakariva, makasitraka ny Justin Valitsika, misaotra manokana ny vady aman-janany niaraka taminy, ary izy Rolan moa zany zanany niaraka milalao aminy, misy ny Valien sy Valsoa, dia ndray manao percussion, ndray manao marakasy a, tena mahavariana ry havana. Ary rehefa fantatra hoe zany koa dia champion matanjaka amin'ny lafin'ny tennis nefa mbola zaza, champion ligue aty an-dafy, dia mahavariana mihitsy fa tena fahasoavana lehibe, ka tena mahafinaritra. Mahafinaritra, tena zava-dehibe sy zay nge le hoe le tezana zany a, tezana ny ankizy moa zany ny fitezana mara malagasy a, dia hita hoe zay zany mahafinaritra le kolontsaina. Le kolontsaina satria ny tena kolontsaina atsika tena fomba nentim-paharazana talosa ny kolontsaina nge a, dia tena kolontsaina hoe tena mifatotra tsy afa-misaraka amin'nyzanahary Andriamanitra ao tapony loha. Zay tena zavatra rehetrehetra atao a, dia miakina amin'izay daholo, na hoe matahoran'Andriamanitra ao tapony loha, aza ny tendrombohitra mangina na losa mangina na ny hoe ny tainom-bovadika aza tsisy afaka naka taloha, satria hoe matahoran'Andriamanitra ao tapony loha. Ny azy tsy hoe tena lavitra be loatra fa tena ao tapony loha manaraka anao zava-dehibe zay zavatra zay zava-dehibe zany. Ary zay ny tsara asa zao nahitanao zao ny za zao a nanao betsaka ny hirako momba ny zavaboary n'Andriamanitra, momba ny fiarovana ny tontolo iainana, satria ireo zavaboary ireo a zay ny tadeneniko foana amin'ny ankizy zany na amin'ny piblikako hoe le zavaboary rehetrehetra ingy eo natao alohantsika daholy tsika olombelona, natao tamin'ny andro fahaenina any moa mbola misy hira koa zay, le misy hirako zay hoe tamin'ny andro voalohany ane Andriamanitra nanao ny lantsy, nanao lantsy ny tany tsy nisy endrika any, de hoe tamin'ny andro fahaenina ngano tenenina io no nanaovana atsika olombelo. Hitanao zanany zany hoe zany tsika zany zay mahatonga ana amin'nyteny hoe tokony miaro an'ireo tontolo iainy andreo zany. Zay mahatonga ana hoe hitanao zany le masoala teo, le hoe taloha elabe manao poésie kely zany a, na manao angano kely a mampita n'le ankizy hoe tandre moa ira kizy fa Andriamanitra tamin'ny nanao ny tany sy ny lanitra tamin'ny voalohany, de tao masoala, de ny baobaba nataon'ny mpanjakabe, nisy mpanjakabe ny tany, nisy ravinala, nisy azao hatramin'ny biby ny aina tao sy ny retrarehetra, de amin'izay mba moramora amin'ny ankizy a no maka mahazo an'le afatra mba hiarovany an'le tontolo iainana. Satria zay zany artista misy double album zay mivoaka ny albumako zany instrumental daholo izy ireo, mitondra anarana biodiversité atsika Madagasikara daholo le titre double album. Ary io izy io a adiniko ny teny tamintsika moa fa izy io nahazo prix Charles Cross, nahazo prix o album io na taty zany taty an-dafy. De zany hoe zay zavatra rehetra zay zany ny tena hititako hoe tena zava-dehibe a, mampita ny kisy, mampita n'le publika hoe le biodiversité zany, le fananatsika, fananan'ny malagasy io a, fananan'ny etre humain rehetrarehetra io, fananan'ny olombelona efa tokony considere hoe fananan'ny olombelona, na ity valia ity zany defa azotsika atao hoe efa tokony za fananan'ny olombelona am'izay, satria izy tsy heno matetika fa zavatra karazana fananan'ny olombelona natao an'ny olombelona rehetra zany tokony adidintsika olombelona rehetra le izy. Variana tokoa, ary misy boky moa zany a netin'ny Justin Valit eto a mitondra ny lohateny hoe Phare, dia momba ny fiadina contre la déforestation, zany hoe miady manohitra ny fanimbana ny ala any amin'ny tanindrazantsika ny Madagasikara. Ka dia misaotra be dia be ny Justin Valitsika tonga teto amintsika makasitraka azytsika, dia ho antsika rehetra mpiaino ajaina Radio Vatsy FPMA no manao an'izao fandaharan'izao a, zay mivoaka amin'ny internet zany a ny
tena ko mpanomponareo moa dia Rafidinarivo Jean Solo filohan'ny FPMA Grenoble ary ny teknisianina manao ny réalisation dia Andriamatoa Sergio Andreparany izay radio vatsy eto amin'ny tanànany Grenoble aty a Frantsa. Dia misaotra be dia be anao Justin Valy, voninahitra ho an'Andriamanitra. Misaotra anao Andriamatoa filoha fa nafinahitra tena fandaran'Andriamanitra lehibe sy fahasoavana lehibe no natongavanay teto, natongavako teto satria nahazo sady nahazo sakafo mpanahy, nahazo sakafo ara-kolotsaina koa amin'ny fihetsika le vahoaka nihaino androany a. Tena nafinahitra be, vatsy be, angeda be ho anala izy a, hoentina ampandroso ny kanto malagasy sy hiezaka anao valombabena ampiroborobo ny kolotsaina malagasy, indrindra fa ny na milafiny zany no ny afiny ara-panahy, satria mahafinaritra anahy mihitsy na ny fiteninao teo aza hoe tena varininareo hoe ay Justin Valy koa manao composition momba ny fideranan'Andriamanitra sy ny fisaoran'Andriamanitra, zava-dehibe zany, mahafaly anahy zany. Ary le izy tena hitako hoe na izaza tena feno be ny aingam-panahy tamin'ny hirany iny hoe mifalia misaoran'Andriamanitra isan'andro satria mbola nomeny tombon'andro. Zava-dehibe afatra lehibe ho antsika mpiaino rehetraretra zay hoe misaoran'Andriamanitra isan'andro mba satria izy mbola na zay nanome tombonandro antsika zany, zay nanome tombonandro. Dia hitanareo ry havana fa zany moa ny loha hevitra tamin'izao fa 5:30 ny FPMA Grenoble zao, zany hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo, ary Filipianina 4:15 dia zany no iran Justin Valy eto a, mifalia miobia ary hitatsika fa mifameno ary miasany tsindromandr'Andriamanitra sy ny fanamasina dia tsy mba voafetra ny sain'olombelona, fa dia misaotra makasitraka, dia faly sika, faly dia faly sika fa mbola Jehovah Andriamanitra no mitondra antsika, feno ny fohan'ny artista, feno ny fohan'ny fiangonana, feno ny fona izay mpanomponareo eto a, ary dia mametraka ny hoavy rehetra misandran'Andriamanitra izy any hitan'izao manana talenta lehibe to amin'ny firenena malagasy zao a sy ny aty an-dafy, ary izy hitany fiangonana na aiza misy antsika. Voninahitra ho an'Andriamanitra.